Bula itui, arikidze mafmafukuku, ramiotra ni umalisi nindroani ni uren, yetu antanana rifse mandidi na wamrampitsu, kovina vunain, utafiakatambunu ni ari atatampik ni urutsakuren, ranifaptambo voni sampana pa matatantuitandu, esimbenjese androani. Niakata avoka ny rano eny faritra iva rehetra eto Antananarivo sy manodidina, vokatry ny rotsakorona omaly ny tony mandramaraina. Ny fatsatsiana ny fantsona fivarianan'ny rano no anton'izany raha ny fanazavan'ireo olona iny fotony. Zazalakely misa telo praetapo telo amby folo sivy ary fito taona no maty nianjeran'ny trano androany tamin'ny iray ora sasany maraina teny be masoandro ambomangakely. Nirodana ny tambora ary vato ka nifatratra teo amin'ny trano teo ambany izay tandrify ny efitra nisy azy telo mirahalahy. Tafiakatra folo ireo maty teto Antananarivo vokatry ny ora mikija alina raha nitatitra nataon'ny BNGC na ny Bureau Nationaly misana ny loza sy ny tandindo ny androany. Olona roa hafa ihany koa no naratra mafy ary nahatratra 5,500 ireo nafindra toerany. Ankafaliana sy ampitiavana indray tomboka lasy tomboko vavy no alorana ny arahaba omba mpirarytsy misaotra anao tsy misaraka fahitalavitra viva. Araka ny hitantsika tamin'ny lohateny baovao teo dia iompana BDB amin'ny vokatry ny rotsakorana betsaka tamin'ny alina izao fampanalam-baovao antsika amin'izao alina izao. Araka ny fahitantsika tamin'ny lohateny baovao teo dia zazalakely ny satelo praetapo telo amby folo sivy ary fito taona no maty ny anjeran'ny trano androany tamin'ny iray ora sasany maraina teny be masoandro ambomangakely. Nirodana ny tamboho rary vato teo ambony ka nifatratra teo amin'ny trano teo ambany tandrifin'ny efitra misy azy telo mirahalahy. Folo minitra taorian'ny antso vonjin'ny ray aman-dreny no nanomboka tonga ny mpiaramonina. Niorana raha teo mbola tsy nitsahatra ka nahataraiky ny famonjena naharitra ora ray teo eo ny fisokirana azy telo mirahalahy nentiny avy hatrany teny amin'ny hôpitaly saingy efa tsy tana intsony ny ireto farany fifitsy miaroko feno Yves Janel. Tamin'ny iray ora sasany maraina no niotsaka ity vodivato teto amin'ny fokotambe masoandro. Nifatratra tamin'nyity trano teo ambanin'ity ka totitry ny vato sy ny tany tao ireto zaza telo mirahalahy ireto izay samy namony any avokoa. Ray sasany teo ka dia misy zavatra tonga dia nigorotana be tapoka be fotsiny tsotro zao dia niverina efa faratra mipoaka dia narehatra ny jiro. Dia rehefa avy eo dia izy moa no teny hoe sokafo ivaravarankely io ilay vadiko izany no teny hoe sokafo ivaravarankely io fa mihoatra misy vovoka be ozy izy fa reto la rindrina eto ny enjero ny sokafoko ny varavarankely dia nare mbola rendremana koa izany no tena marina dia teo moa izany nijery dia hoe enjera la trano andana aloha jereo la zaza matsy anydatany satria za entin'le fotaitra de tsy te hijery mivantana de mindana jereo ny ankizy fa ny zanako telonareo zany tao ambadika tao amin'ny efitra ilany tao ambadika ny natory de tena marina tsy izy telo mirahalahynkely ireo mipatory ao fa ny zokony rolahy efa lehibe fa ny dada zany mitondra taxi de miasalina matetika sendra mbanody izy de natory tao an-trano moa izany dia izy rehefa mody ohatr'izay dia nyzokon'la zanako lehibe anakiroa zokony indrindra no miandry tôbily ery amoron-dalana ery Apatsy dia teny la zokony izany la patory la tena patory eo amin'la efitra dia izy telo lahynkely no natao tao dia rehefa nijerena moa izany totitra be tonga dia totitra be satria le baterian'le trano tao ambadika anay le eo amboninay zany a no nyenjera dia niezaka ny antso vonjeo moa izay mivady izany ny antso vonjeo eran'ny tanàna dia ny andro aviorana be tsy fakandrenesana. Naharitra ora iray teo eo ny fisokirana azy telo mirahalahy nentina teny amin'ny hôpitaly ambomangakely avy hatrany saingy tsy nisy azono atao intsony. Ny andro moa aviorana dia niezaka izay hoe tady angatsy lapelona tsisy de tanana na ny sikioranay anazy tao a vato aloha ny teo ambony dia tany ny tao ambany somary mahavoavo any ny tany ny sikioranay teo amin'ny atsasa metatra teo angamba nitoritra anazy telolahy raha efa ndriny izy telolahy reo dia ny anankiray natoriny ioaka moa ny anankiroa ny famihana izy roa lahy tao ny hitanay tao anatin'ny fisikiorana an'la tany.
Rula tam rula tsaka fatelo teo sa latsaka fifa no tonga to zay sikotra nazy teo lahareo. Za mintsy no tsan sikotra nazy teo latao izy lero la le fitotona sy le sifotona no hitako efa tena tsisy hevitra tsony aloha na nasikirako azy tao fa le zokony lahy matoa no somary taria fa lavitavitra le tany no nitototra no mbola ihany koa nitrona izy no nisitomiko mbola ihany koa nisy heritra ohatrany hoe olona mieritra. Tsy nisy ndrasina intsony ihany koa nitranony arandoza ka ny mpiaramonina no nandray an-tanana ny ampiatrano ny fianakaviana fa ihany koa ny fiandrasam-paty. Arak'izany dia tafiakatra folo ireo maty teto Antananarivo vokatry ny ora mikija alina raha nitatitra nataony BNGRC na ny birao nasionaly misahana ny loza sy ny tandindo ny androany. Olona roa ihany koa no naratra mafy ary nahatratra 5 sy 15 ireo nafindra toerana. Fandresena miray sy Ivjanel nanao fanadihadiana manodidina an'izay. Enina tamin'ireo olona folo maty noho ny ora mikija alina dia teto Antananarivo renivohitra avokoa. Roa ny hotsahan'ny trano tao Manjakaray, roa ny hotsahan'ny tamboho tao Nanisana, ray tao Ambohidepina ary ny ray tao Ambohidroa. Tao amin'ny distrikana Varadrano kosa ireo olona efatra hafa namony ainy. Varadrano misy anankefatra, Ambohimangakely, ankizy telo, ao Alasora, olona anankiray azafady. Ao amin'ny Tanahado, amin'ny toerana atao hoe Ambohidepina, misy anankiray maty. Ao Antanasanika, misy efatra ny maty. Ao Manjakaray roa, ao Nanisana akaiky ny IST maty anankiroa. Inona ny antony nahafatan'ireo olonareo? Na izy a ny hotsahan'ny tany, na izy a ny hotsahan'ny trano. Zay no mahatonga an'ilay antsoavy dieny zao a ampitaina. Mponina 5 sy 15 nafindra toerana hatramin'ny androany. Ny 3 tao atao madinika 3G Angar, ny 0 tao amin'ny fokontany 2G Angar ary ny 5 tao amin'ny fokontany Manjakamiadana. Maro ihany koa ireo toerana dibo-drano vokatry ny rotsakorana omaly. Izao dia nirotsaka tany anaty rano satria voateritsika nanao ny evacuation na ny famindranan'ny olona tao anatin'ny antoa madinika 3G Angar. 3G Angar zay voatery nafindra aingana dia aingana satria dobo-rano ny toerana noho ny fisian'ny lakandrano setroa. Manentana ny mponina mba ho maila hatrany ny BNGRC amin'ny mety ho fisian'ny fiakaran-drano, fiotsahan'ny tany sy vato, fianjaran'ny azo sy ny andrinjiro amin'izao vanim-potoana fahavaratra izao. Dibo-drano avokoa ireo faritra iva rehetra teto Antananarivo sy ny manodidina vokatry ny rotsakorana tsy nijanona hatramin'ny alin'endry ny fahafatesan'ireo ny fahatsetsenan'ireo fantsona. Fivarianan'ny rano no anton'izany raha ny fanazavan'ireo sendra ny mikroa ny mpanao gazetinay androany. Felanarakoto Arisolo sy Jaira Andriamaro. Saika ireo faritra iva manerana an'Antananarivo dia niakatra avokoa ny rano nanomboka omaly alina toa ny Besarety, Anosy, Anosibesy, Antaomadinika 3G Angar. Misy ireo fokontany izay ahitana trabona sahady. Isan'izany eny Anosy be andrefana voalohany. Ny maraina teo, tamin'ny fotoana nandalovana iteny toerana dia tsy mbola natory ireo tompona andraikitra eo anivon'ny fokontany miaraka amin'ireo mpilatsaka sitrapo izay nanampy azy ireo amin'ny fijeren'ireo trabona sy ny fanavotana azy ireo. Nanomboka tamin'iray izany dia efa nanentana n'olony izay hoe miakara aloha amin'ny toerana ato anivon'ny fokontany a satria le rano tena niakatra be zany ny rano tsy eto amin'ny fokontany misy any rehetra fa manerana ny fokontany rehetra zany. Ny sasany zany anany tranony zany tsy ny sasany entanina zay ankeo zany hoe ny olona tsy mety hiala amin'la toerana ao aminatin'la tokantrano fa hoe zay eto ihany nefa le rano asany mibalahana mihitsy le rano ny ato moa zany zao eo amin'ny 20 zao ny fanto tanina le olona anatina fokontany satria efa misy responsable. Mitovy avokoa ny tena fototry ny olana ho an'ireo faritra iva rehetra eto Antananarivo izay lasibatra izao tondra-drano izao dia ny tsy fahampian'ny lakan-drano izay tokony miantoka ny fivarianany drano rehefa fotoam-pahavaratra tahaka izao fa tena manampy izany ny fahatsetsenany lakan-drano noho ny fanarian'ny mponina eny amin'ireny faritra ireny ny fako any anatin'izany lakan-drano izany manentana ny olona mba hikajy ny fahadiovana sy hitandri ny tirem-pianakaviana iray tafaresaka tamin'ilay ity. Tena mahatonga an'la rano miakatra be aloha izany a eo moa ilay hoe fahavakisana nefa koa nefa misy koa ny tsy fanajana ny kanalina misy ny manary fako endrehetra eny a dia mikoriana ao anatin'ilay kanalina le fako atao izany hoe manjora amin'ny tsilana ihany aloha izany tsika amin'ny lafiny anankiray
Nuni, eu e faira malala, veți meți misi în zavătă ori șau. Ne e fără fasuruana le fanarina facua. În fan de fasana în facua ne nat canal, mete imbo, mete imba mura mura cu cunul sau. Tu ca ceanua, ba, n-ar în facua, anem tuere ne tu cunul isian azi. Fățene nat în canal, fasozom, tere ca fizal, gina o țigă pună, ni ran, întunda cean. Ito yam ty herinandro manontolo ity indro tsakorana raha ny fanazavana avy eo nivom-pa matatra ny toetriny andro. Faky alina ihany koa ny fefilomana namorona ny lakandrano andriantany etsy amin'ny fokontany ankorondrano andranomahery amponina manodidina ny 200 eo notrabony amin'izao fotoana no iolozany trango io tsipitrano avokoa ny tranon'ireo olona ireo izay nonona manamorona ny lakandrano andriantany. Antoniana Martina, Njaranandriantsoa. Tokony ho tamin'ny 5 ora sasany alina no navaky ity fefiloha ety amin'ny lakandranona andriantany ankorondrano andranomahery ity. Niteraka favoazana tamina tokantrano mananika ny 100 zany. Isan'izany ity renim-pianakaviana iray ity foana tsy nisy azo noraisina intsony tao an-tokantranony. Izay dia niandro soufflé dia ny président mpokotaninay sy vomera ny sasany moa no mivoaka dia tsisy azo natao fa tsy nijerena fotsiny fa ny natao dia namonjy ny aina mivoaka fotsiny. Ny entana moa ny rano, trano feno rano, trano mitongilana, zakany rano. Lalanay izany tsy tokony hopotika ohatr'izao fa le sozy aminy tsy natonga anay ohatr'izao. Izay fa mba mitaraina ihany izany, atsy ny alina izay ny antso, satria ambany tanàna ve izay dia tsisy raharahanay mihitsy raha tsy hoe filoham-pirenena izany nanao hifotiny ety aminay vao mba heno anay ve. Zao zay tsy afaka mikarama ny trano idirana tsisy. Hatramin'ny andro any atoandro tsy nisy azo novonjena ny entana amin'ireo tokantrano dibo-drano eto. Tapaka tanteraka ihany koa mantsy ny lalana miazo ireo mponina tradozy. Misy 200 eo ireo olona trabony ety ankorondranomahery rano mafisy ny filohan'ny fokontany. Manomboka alina niezaka nitady vahaolana ampihanana ny ranobe ny fokon'olona tetỳ an-toerana miaraka amin'ilay orinasa izay manao ny rarivato ny lakandrano nandriantany. Satria hatramin'izay aloha mbola tsisy fefiloha hoe ny oran'ny rano izany. Tsisy azo atao satria tsy latsaky ny 250 metra ny oran'ny rano daholo dia tsy voatapina tsony izany hatramin'izao mbola tsy voatapina. Fa io androany io vao ny antso vonjy a ary efa nampafantatra ny antanatohatra ara-panjakana rehetra an'izao zavatra izao a dia ny antso vonjy a tamin'zareo sozy asa taminy mba hifanampiana ny anampina an'ilay fefiloha rano a dia raha antsika mampierinasa izany izao ndizy zareo. Manao antso amin'ny tompony andraikitra mahefa ijery akaiky ity fodidravitra sa fefiloha ety andranomahery ity ihany koa ireo mponina. Everin'izy ireo fa isan'ny teraka izao fahavoazana izao ny fifamezivezen'ireo fiarabe tao ao ka nampihetry ilay fefiloha. Maro ihany koa ny lalana tapaka sahina hitera-doza tao ariany indrotsakorana naharitra alin'iny hatrany. Voakasika ao anatin'izany etsy amin'ny tunnel ambandia izay namoahan'ny kommune Antananarivo renivohitra noty amin'ny tokony hitandremany mpampiasa lalana tapaka tanteraka kosa ny lalana mampitohy anambohitra Rahaba sy Androibe. Antoniana Martina sy Njaranandriantsoa hatrany. Vokatry ny fiakaran'ny ranobe loatra ny kaondrika ny lalana Rarivato ety Ambotrarahaba ka niteraka fahatapany ity lalana izay mampitohy an'Androibe sy Ambotrarahaba ity izany. Hatramin'ny androany maraina niezaka nanamboatra vonjimaika ny lalana ireo fokon'olona sy ny kamina kadikely lafy. Misy tia noho izay rotsakorana tenana hery faiky izay a dia lasa moa izany mandidina an'ilay tety d'ouvrage a eto amin'ity bige eto amin'itya lalana Naritaty. Dia izao zany izay manao vonjarany vaky moa mba hahafahan'ity lalana ity satria ity no hahafahan'ny ambotaiazy mba maivamaivana izany. Toy izao kosa ny favoazana nateraky ny fiotsahan'ny tanindray tetỳ Laote. Ahina ny mety mbola hitara ny favoazana ka misarika ny sainy mpampiasan'ny lalana rehetra mba hitandrina malony izany. Nisy fiotsahan'ny tany ihany koa tetỳ amin'ny tunnel ambandia vokatry ny rotsakorana iny ihany. Namoahan'ny kamina Antananarivo renivohitra noty izany androany amin'ny tokony hahamailo ireo mpampiasa ity lalana ity. Faiato kosa ny fampianarana amin'ireo sekoly misy fiakaran-drano manomboka rahampitso mandra-piveri ny toetra raha amin'nylaoniny araka ny fanambarana nataony drainina Analamanga androany miato tahaka izany ihany koa ny amin'ireo sekoly tandindomin'ny tany miotsaka. Fanampanazavana. Nanapa-kevitra ny eo anivon'ny ministera ny fanabeazam-pirenena rehefa nahazo ny vao avy amin'ny apipa
fiarambiasa tamin'ny APPAS ny BNGRC a ary koa ny anivon'ny meteo a dia koly a izay efa dipitrano tanteraka tsy afahana manatanteraka ny fianarana misy kosa ireo efa saro-dalana mety tondra-drano a na ihany koa saro-dalana ny amin'ny mety ho fiotsahan-tany dia manentana izahay a ho andreo a tompony andraikitra anivon'ny sekoly tsirairay avy mba hamerina indray a ny comité de vigilance tsy hamerina moa zany fa efa misy izy ireo fa anamafy indray ary hampiantso ny ray aman-dreny amin'ny fanapaha-kevitra zay mety ho raisina eny an-tsekoly a amin'ny fotoana faran'izay fohy a ny amin'ny fanapaha-kevitra ho raisina eny an-tsekoly a ny amin'izay fitandrovana ny zanantsika izay. Ny ministera dia manamarika ary mampita amintsika etoana fa miasa indray a ny numéro vert ny amin'izay fiarovantsika ny amin'izay mety olana sy ny amin'izay amehana rehetra mitranganitsekoly eo anatin'izao satria mbola maharitra eo amin'ny atra amin'ny alakamisy ao ny forotsaky ny orana izay ny rahantsika miaina 020 30 807 86 misy zany a ny vay izay ataon'ny ministera iarahana miasa amin'ny BNGRC a sy ny APPA ary ny servisyny meteorologie. Vaovao mahakasika ny famantarana ny toetry ny andro dia mbola itoy ary kija mafimafy kokoa raha mihoatra ny omaly sy ny androany ny orana ho an'ny rapitsoka ho vinavinaina ho tafiakatra ambony na tratra ny pika ny rotsakorana raha ny fampitam-baovao ny sampana mpamantatra ny toetry ny andro sy ny BNGRC androany. Raha tamin'ny 7 maraina 2.3 metatra ny ahavon-drendrano ny sisaony tamin'ny 3 hariva dia efa tafiakatra 3.20 metatra ary afaka oravitsy dia vinavinaina ho tafiakatra hatrany amin'ny 3.50 metatra efa tafiakatra 3.2 metatra ihany koa ny ahavon'ny ranon'ny kopa tamin'ny 3 hariva. Filazana loza amin'ny tatao miloko mena no nambaran'ny APPA ho andreo kommuna mandidina andrindranon'ny sisaony ka tapitra anatin'izany ny kommuny Tsiafa, Androibe, Atsahadinta, Bongatsara, Antanetikely, Ambohijoky, Alatsinainy Ambazaha, Ampahatrosy, Solandy, Ampanefy, Soavina, Anosizatoandrefana, Ampitatafika, Ambavahatokana, Fenoarivo, Itaosy, Ambotrimanjaka, Fiadanana ary Ampangabe. Dao rahantsika fanampanazavana mahakasika izay. Raha ny prévision nataon'ny météo dia 6.3 mm ny rotsakoraka ao anatin'ny 24 ora nefa tafakatra mihoatra ny 0 mm. Ny rapitso nefa araky ny voalazan'ny zareo a dia any amin'ny 3.5 mm azo vinavinaintsika amin'izay hoe mety ho firy zany a ny tena réel, zany hoe mety ho tafakatra any amin'ny 200 raha ohatra ka manao suite logique tsika. Tena mafy be zany. Ny afaka pitso a hilatsaka kely ny ranorana fa izy le milatsaka kely mbola mihoatra an'le omaly, le omaly sy ny androany. Azotsika an-tsaina amin'izay a ny zavatra mety hitranga. Araky ny voalazan'ny meteo ihany a dia hisy a amin'ny tapana avaratry Madagasikara iray manontolo manomboka eo Antsirabe ka hatrany Antsiranana dia hisy rotsakorana tsy mitsahatra. Fampitandremana zany a no atao amin'izao fotoana zao. Eto zany dia efa manao antso avy sahady ho an'ny vahoaka eto Antananarivo sy ny manodidina ato anatin'ny faritra Analamanga. Dieny zao re tompoko mialay ianareo a amin'ny faritra rehetrarehetra izay tena atahorana na irotsahan-tany io na mety hianjerany azo. Fa voateriny rosy tamin'ny fanalana aingana ireo mponina izay hita fa tany Domodoza ihany koa ny tetsy Ambohipotsy boribory tany faharoa alina misa 70 mahery ireo tokantrano ny herendoza teny antoerana voatery napetraka tamin'ny tranolay aloha ireo fianakavian'ireo amin'izao fotoana tonga nitondra fanampiana ho azy ireo teny antoerana ihany koa moandroany ny solombavambahoaka Lanto Rakotomanga. Andoniana Martina Njara Randriantsoa. Noho ny fahitana fa tany Dondoza amin'ny fiotsahan'ny tany no antony tsy maintsy nanalana aingan'ireto fianakaviana manodidina ny 70 ireto tao an-tokantran'izy ireo alina, nisy mihitsy aza no efa saika ny hotsahan'ny tany. Etsy na iava le tao ambany le rafafongeto voateraka ny antso vonjeo
Oe, matiat, fai sa sa kel fotera ca fa fote, nu sufna suflete, focatorul în fomira nena na fcianei. Ni tina fotun cean ujentu. Fa se zi sa mat fuama nena tu. Marta Mizreu, nu ți nisina le minți, ar să ai cafea ca vine să ira nea în chiura, nu mai fi să ni flua ni fructante, ti antoeran. Sună, am tera ni zelua, te ratam nealla lu, se era rot când ni s-o rănam pe aramun, arete tombui puțpa, atam nealla, se muzan, se ne sună, te napătam na tane na tucatanul la ba afani mialca. Va ulena vunzmec, n-am zeni rocea buniretu, ni famechana cianulai unena nizreu, manja pivani, ulan, si faita nizreu, tuerana ale, ancoci zaenef, ntunja fana pina oazreu ian kiu ni arivateu, ni sumbevamboca ni Madagascar alantu rakutmang. Metu ni tinanai am mawea, tupna traekta foluania, etom tipur, purtam faruitia, dia tunga, ni tunja, ni saif, otrambun talan saizania, tunja, fari, fomaina, siramami, savuni, cuba, oanlea chizia, arindrindrindrindra, cașbușia, si severo. Rani, antutanisa oanii bulburtan faru, vocace ni fiuța ani tan nu ni ruța curăna în seu al nini, de irai, nu namuniain, te țițiadan. Așa că în fana de adina rece, în sesita țică teorende, mi-am afl în fiecare în ranul, tu în vugea sunt mantit în ranit, profund să ani renceag, tam neal ni refit un bifulu, i fu val un bifulu ța nu arte ireni, antun irei si coava na matunga ireni, ni fantura na irotani ze tucun ianjuna ni reoranu. Și de călă la îngenirina si antru rața în repi. Tu iro faccia maru e tonde in vuic, isando na ptsub gianni punna in tetti mare masai an joan marain. Ne ha cacciato un irano in cui lo zkir, fa un mezzin riccia ue isan topunatuk, aizan i topunandekic. Ni panar fa cuma ne cena tata cianu disu, sa iro tuku ni anati uni tata c. Fa ni ita cia zulavu na kus, tena ir vaike ni fiecara ni irano alin. Tam tijan, rar ne ha cacciato utani. Napa ieri vai cheti fiecare în ranul tiru fa în antani, tu ne tima sa si bypass. Mați chiar ce am fantana izan ni pun în saci, de ita nizi rău ne bieță ca în fantură în tatuatu. Ta lui izan ști, ne-a ca ce-a piut, s-o în ranul, ni se întin tutuva n-au de iu, de mănuța ta, ori mă împieța ca zan la ce-a pănuța ta în vieti, de la ce-a pună ta, ori mă întit, nu ne-a rinareța reacin. Mi-a ca ce-a nefuctan ce-a pună, ta, ori ne-a lăfarță iuătii. Ni apipa nefa de fa namoka didy mandrala ni fantora natany to tanarivo mandritra ni fitompavaratra izany hoe manomboka ny voalohany volon'ny desambra hatramin'ny 15 aprily na io aza nefa izany mbola betsaka ireo manao fantofana tany amin'izao fotoana dia miverina mipetraka ihanyindray ilay fanontaniana teo hoe iza no diso inona aloha fa tsy ny tany sady tsy ny orana. Miantso ny fandraisana andraikitra noho izany ireo vahoaka ary mangataka ny fanjakana nanokatra fanadiadiana lalina amantarina ireo mbola maome fahazondalana amin'nyrenitranga ireny satria dia fototry ny fiakaran'ny rano manerana ny tanàna ireo fanitofana tsy ara-dalàna sy ny fananganana trano eny ambonin'ireo fantsona fivoahan-drano. Fa mafimafy sy maharitra androtsakorana dia dibo-drano ireo faritra iva rehetra eto andrenivohitra tonga avy hatrany ny fanomezan-tsiny isan-karazany miantefa amin'ireo tompon'andraikitra isantsokajiny kanefa razoina dia isika mponina ihany no mandrora mitsilanika mahatonga izao toejavatra iainantsika izao dia ny filomana anaty rano maloto isaky ny misy rotsakorana raha oary ity famakafakana nataony narandrity. Mandrora mitsilanina vahoaka an'Antananarivo ka izao mitaty ny vokany zatra tsy manara-dalàna loatra ny fako ariana etserona efa misy aza ireo toerana voafaritra anaovana izany dia tokony ho gaga ve isika raha tsentsina ireo lakandrano manerana ny tanàna ka difotra ny rano ny toerana iva rehetra izay indray izao no omena tsiny ka lazaina fa tsy mandray ny andraikitra nefa dia isika ihany ilaina nary tavoangy sy harona plastika manentsina ireo fivoahan-drano manerana ny tanàna. Etsy an-daniny tsy takona fenina ihany koa ireo fanorenina tsy ara-dalàna izay sady manome endrika amin'ny korontana ny tanàna satria tsy manaraka ny drafim-panatsariana sy ny drafim-panorenana izay voavolavolan'ny tompon'andraikitra mahefa noho indrindra ihany koa tsy manaja amin'ny manodidina sy ny mpiaramonina any ka na eny ambonin'ny lakan-drano na eny amin'ny toerana manohina ny tombontsoan'ny be sy ny maro aza dia anaovana izany. Izao dia samy mitaty ny vokany ary tsy tokony hanome tsiny afa-tsy isika samy isika isika. Tsy ny fanjakana no manary fako manentsina ny tatatra fivoahan-drano
tsy ny fiadidiana ny tanàna na ny CUA no manao fotodrafitrasa tsy manara-dalàna, aleo tsy hitaraina fa samy izaka mangina ny filomana anatin'ny rano maloto. Safiditsika io tsy mitandrina sy tsy miraharano manodidina io ka aoka tsy hanilika handraikitra any amin'ny hafa. Laharam-pamehana ho an'Antananarivo renivohitra ny fahavitan'ny tetika asa fitaterana an-tarobi hoy Edgar Razafindrava, ministra ny fampiroboroboana ny indostria, ny varotra sy ny fanjifana androany. Miatraika mivantana amin'ny toekarena sy ny sosialy hoy izy ny fitaterambahoaka ary indrindra fa ho an'Antananarivo renivohitra izay efa hita fa sepotra tanteraka amin'izao fotoana no hamafisiny mampitantana teo aloha ny tanàna an'Antananarivo renivohitra azy fa sarotra ny ampandroso an'ity renivohitra Madagasikara Karity raha toka tsy miainga hatrany amin'ny fametrahana fotodrafitrasa vaovao izany. Fanadihadiana Andoniana Martina sy Njara Andriantso. Tsy tokony adinikevitra intsony ny matetika asa laharam-pamehana na tsy ny fametrahana ny fitaterana an-tarobi hoy ny ministry ny fampiroboroboana ny indostria, ny varotra sy ny fanjifana androany nandritry ny fionany tamin'ny mpanao gazety tetsy Antaninarenina ity farany izay sady efa mpitantana teo alohany tanàna Antananarivo renivohitra. Ny maika dia ny fahavitana ity tetika sagoavana ho an'ny fitaterana ity izay sady fampandrosoana no vaholana ihany koa ho an'ny fitohanan'ny fiara sy ny sosialy ny mponina. Iveriko fa amin'ny sosialy bahoaka, amin'ny sosialy bahoaka, amin'ny maolom-pirenena izany fitaterana tanàn-dehibe izany laharam-pahamehana. Aoka tsy hoe sanatria anatsatso ny vidim-piainana laharam-pahamehana, ny fiainam-bahoaka amin'ny akapobeany efa fiainam-bahoaka mihitsy. Vao miala ao an-tokantranony ny mponina anankiray dia fitaterana. Tsy ady hevitra kosa aloha ny hoe laharam-pahamehana. Amiko a dia laharam-pahamehana ary zao amin'izao fotoana izao ny tena laharam-pahamehana dia hoe rovina tanteraka vita io zavatra io. Tsy ovava mihitsy ny olana Antananarivo renivohitra raha toka tsy miroso amin'ny fananganana fotodrafitrasa vaovao mifanaraka amin'ny zava-misy ny mpitondra raha ny fanazavana. Ny tantana ny tanàna Antananarivo ny tena dia nanohitra ny boky momba ny hoe ho avy ny tanàna Antananarivo sy ny fanalenana rehetra tokony atao eto amin'ny tanànantsika. Efa voasoratra izany tamin'ny maolom-pirenena raha tiana ho foana ity resaka ambotehazy tia dia misy fotodrafitrasa vaovao tsy maintsy amboara ka aoka irosotsika satria kitapom-bolany eo amin'ny tokantrano malagasy dia betsaka ny alehany, eo ny fitaterana, eo ny fampianarana zanatsika, eo ny fijerena amin'ny resaka hoe vidim-bary sakafoany isan'andro. Tsy tokony hiteraka sakana ho an'ny tetikasa ihany koa ny olana madinika toy ny tsy faneken'ny sekoly Masina Misely ny fametrahana ny andro lehibe an'ity tetikasa ity izay efa nahitana marimaritra iraisana ankehitriny. Misokatra amin'ny fampiresahana amin'ny rehetra ihany koa ny fitondram-panjakana ho an'ny fampandrosoana ny firenena hoy hatrany ny ministra androany. Mikasika izay sehatry ny fitaterana izay andeha hiaran'ny sazy avy hatrany ireo mpamily sy kooperativa tratra tsy manara-dalàna amin'izao hoy ny avy eo anivo ministera ny fitaterana. Miteraka lozam-pifamoivozana amin'ny lalam-pirenena mantsy matetika ny tsy fanajana ny lalàna ka tsy misimihitsy ny fandeferana raha ny fanazavan'ny tale jeneraly ny ministera ny fitaterana. Fandresena miray sy fity miaroko feno. Manoloana ny lozam-pifamoivozana sesisesy nanomboka ny volana septambra teo hatramin'izao volana janoary izao no hamafisiny avy eo anivon'ny ministera ny fitaterana fa hientitra ny sazy ho an'ireo tratra tsy manara-dalàna. Antony mahatonga ireny lozam-pifamoivozana ireny mantsy dia noho ny tsy fitandriamany mpamily avokoa ny ankamaroany. Atao hoe mpamily misy ny sazy ho an'ny tompona fiara ary misy ny sazy izany ho an'ny kooperativa. Ny mpamily dia mety ho voasitona amin'ny fotoana voafetra na tsy izany ny fahazahoany mamily ny taratasy fahazahoany mamily izany izany dia amin'ny alalan'ny commission de retrait na permis izany no ampiarana an'izany sazy izany. Ny tompona fiara ny lisansa ihany koa dia mety miato amin'ny fotoana voafetra na tsy ny fahazahoan'ny fiara mitrandraka. Ary eo amin'ny kooperativa kosa dia mety fiatoana ny atao hoe fanavaozana ny taratasy rehetra izany na ny lisansy io na ihany koa ny fahazahoana autorisation spéciale izany dia mety ho miato ihany koa anatin'ny fotoana voafetra na tsy voafetra mandritra
ao anatiny izany sazy izay azony izany izany. Ao anatiny valambefapolo ora dia tsy maintsy tonga any amin'ny atetenany ny tokondraharamisahana ny fitaterana an-tanety, nitatitra momba ny loza raha ny fanazavana trany. Manentanareo mpitatitra noho izany avy ao anevin'ny ministera tompony andraikitra hitandrina trany. Mbola mitohy ihany koa ny fampiofanana nataonao amin'ny ministera ho any mpamily amin'izao isorohana ny lozam-pifamoavozana. Fa mbola mitohy hatrany ny fepetra fampitokana monina ireo mpandeha avy any ivelany. Migadona eto Madagasikara manodidina ny 18 ora amin'ny ankapobeny fepotoana anaovana izany fampitokana monina izany, ary misafidy toeram-pandraisam-bahiny ireo mpandeha hiandrasana ny valin'ny fitiliana izay atao azy ireo. Entitra ny fanaraha-maso ataon'ny fitondram-panjakana amin'ireo toeram-pandraisam-bahiny araka ny fanazavana mba hisorohana ny fiparitahan'ny valan'aretina. Fanadihadiana eo amin'ny sariny Izay amin'ireo toeram-pandraisam-bahiny mandray ireo mpandeha avy any ivelany tonga eto Madagasikara, izay tsy maintsy atoka monina ity toeram-pandraisam-bahiny iray eto Ivato ity. Manodidina ny 18 ireo amin'ny ankapobeny no mijanona eto ireo mpandeha avy any ivelany ireo. Eto no hiandrasana ny valin'ny fitiliana. Raha toa ka tsy mitondra ny valan'aretina COVID-19 izy ireo dia afaka mivoaka, mamonjy ny fianakaviany. Raha toa kosa ka voamary ny fitiliana fa tratry ny coronavirus izy ireo, dia alain'ny tompona andraikitry ny fahasalamana entina mamonjy toeram-pitsaboana. Taux d'occupation en chambre angamba no tiako tenenina hoe rehefa mandray vol izay dia tena kely sisa ny chambre tsy feno. Dia manaraka an'izay daholo ihany. Mafimafy ihany ilay izy indrindray ho an'ny client hafa, ilay amin'ilay hoe confiné. Fa izay moa izany dia miezaka foana vao avana izy dia efa tsenainay dia efa rahana ilay procédure. Izany hoe janonao amin'ny efitrano izy pendant mandritra ny mandra-pavoaka ny résultat, tsy mivoaka atao mihitsy ny anaterana sakafo etc. tsisy miditra ao amin'ny efitranony dia rehefa déconfiné izy, izany hoe azo ny résultat, dia izay izy vao mahazo mivoaka na mandeha mody. Entra ny fanaraha-maso atao ny fitondram-panjakana araka ny fanazavana ihany, satria isaka hoe ny 3 isan-kerinandro no midina tampoka amin'itony toerana itony ireo mpitandro filaminana. Eo amin'ny 3 fois par semaine eo misy miaramila gendarme tonga aty en fait miverifie hoe tena reto marina ve ilay olona atao aminay ilay confiné izany dia tena tsy mihetsika ao amin'ny efitrano mihitsy ny ve ireo olona ireo, izany hoe tonga mihitsy pijery mpiverifie an'izay zavatra izay dia tena mandondona an'ilay client amin'ny efitrano mihitsy hoe ao tsara ve nareo sy ny taratasiny isan-karazany. Ilay izy mety aminay satria mba indraindray manko misy client mafilo dia mba ohatrany hoe mireconforte anay amin'ilay règle rehetra, ohatrany hoe fanampiana izany ny fandraisanay an'ilay contrôle ny fanjakana amin'ilay izy, satria amin'izay tsy ohatrany hoe tavela rereo izany izay migere an'ilay client e, fa mba misy an'izay dia mba mipetrapetraka izay client difficile. Fa en général aloha mety tsara ilay fanaraha-maso sy le ahoana moa izany le règle. Ho an'ny toeram-pandraisam-bahiny dia tsy misy ny fifandraisana mivantana amin'ireo olona toka monina. Tsy maintsy fendrahana ranom-panafody hatrany kosa ny efitrandro efa miala ireo olona mipetraka tao, ary tsy azo ampiasaina raha tsy 24 ora aoriany ny famendrahana ranom-panafody. Vaovao mahakasika ny asa fanaovan-gazety dia ho apetraka ny fenitra ombantory lalana ary fototra amin'ny fampianarana sy fampiofanana asa fanaovan-gazety eto Madagasikara. Tetika asa mpanjakana izay entina ampifanojo ny tolotra sy ny tinady eo amin'ny asan-tserasera sy fampitam-baovao. Raha ny zava-misy mantsy dia tsy masahana ary tsy mamaly ny tsenan'asa ny fianarana noratovin'ireo mpianatra. Mpanao gazety Sasylvain eo amin'ny sary ny Setrandrenabo. Vitsy amin'ireo ankizy nianatra sy niofana fanaovan-gazety ny voaray eo amin'izay sehatra izay. Raha ny fanadihadiana natao, tsy mahavala ny filan'ny orinasa ireo mpianatra. Ny asa fanaovan-gazety izay mifototra ny fampiarana sy ny fifehezana sampam-pahalalana maro tsy ilaza afa-tsy ny lalàna. Fiofanana izay tsy ampy sy tsy hita amin'ireo oniversite misy eto amintsika, ka antony tsy maintsy ametrahana fenitra eo amin'ny fampianarana asa fanaovan-gazety. Dia nanapa-kevitra isika hoe raisa ministera OAD dia manandraikitra ny mamolavola tour lalana anankiray izay hitovizany tontolo ny asa fanaovan-gazety rehetra rehefa manao fampiofanana, izay ilay hoe référentiel en formation. Io izany boky tour lalana dia mba mifamaly, izay ny tena tanjontsika hoe fampifanojoana izany ny tinady avy amin'ireo tompona orinasa fanaovan-gazety sy ny tolotra avy aty amintsika miofana.
Tetika sefanakana hevitra nanomboka ny taona 1940 ny fametrahana ny bokotoro lalana. Fentra efa hita amin'ireo firenena mandroso ny tahaka izao, anatsarana hatrany ny kalitaon'ny famatsiam-baovao any olom-pirenena. Raisina ny hevitra ireo tompona asa mpanao gazety, inona ny tokony ho hita ao anatin'ny fampiofanana mpanao gazety izany? Raisina ny hevitra ireo sekoly sy ireo fitoerana mpanofana satria ry zareo mahita sy miaina azy. Raisina ihany koa ny hevitra ireo mpanao gazety izay efa matianina mahita hoe zao ny lesoka ho anay sy ny sisa izany a, dia mazava ho azy ny hevitra ny lavitry ny mpanao gazety. Dia izay rehetra izay no iarandravina boky anankiray a. Fionana ihany natombokandroany, mitoy amina fivoriana sy fankakevitra nasionaly ny asa ho famolavolana ny bokotoro lalan'ny fampianarana sy fampiofanana asa fanaovan-gazety. Eo amin'ny tontolo iainana kosa araka ny efa fantatsika dia rahampitso 5/10 2020 no fanomboana amin'ny fomba ofisialy ny taom-pambolen-kazo antitaona 2020 ity. No filohan'ny repoblika Andry Rajoelina no anokatra izany ny mahanory faritra Atsinanana. Andray anjara amin'izany ireo sehatra tsy miankina mpiara-miombonantoka, sekoly sy mpianatra ary ireo fikambanana maro samihafa. Lohahevitra entina hanamarian'izany hoe fambolen-kazo fanarenana loharano antoky ny fiveloman'ny mponina. Velaratany 5,000 sy 1,000 hektara no tanjona ovolena azo amin'ity taona 2020 ity. Fanomboana ihany ny manoram-pitso fa ny olom-pirenena tsirairay avy no entanina mba samy hiara entana any amin'ny faritra misy azy ireo avy. Toy ny mazatra dia ny vaovaoparitra no arahantsika ao anatin'ny tapany faharoa amin'ny fampahalalam-baovao. Naterako Kotomavo miaraka aminao anatin'ny fampahalalam-baovao amin'ny fiteny frantsay. Isaorana ny ekipa rehetra nanao ny fanadiadiana sy ny karakara izao fampahalalam-baovao izao. Isaorana ihany koa ny teknisianina. Tena kosa mametraka ny veloma mandra-pitafa ho manaraka indray. Veloma tompoko. Efa fazaran'ny mpitatitra mampitohy ny zotra Ambatondrazaka tanambeo parafaravolany mifanenjika. Sendra ny patsaraitsombivavy ity sprintera fotsy iray. Raha niakatra teto Andilapotsy 3 km mialana Ambatondrazaka ny alahady 15 Janoary, tokony tamin'ny 20:00 AM. Nivadika ambony ambany ity fiara-pitatitra olona ity. Vokany, olona telo no maty, 2 vehivavy ary ny iray lehilahy. 70 ireo mpandeha naratra ary 100 tamin'ireo tsy maintsy niditra hôpitaly noho ny ratra nahazo azy. Nisy koa nefa ny tsy naninona mihitsy. Le chauffeur zany nandeha mafy be avy any ambany nanenjika tômôbila niakatra izy. Dia rehefa nandeha mafy be dia niolakolana be fotsiny le izy, niodina izy tamin'ilay tsaiky natoronona ihany anarany etsy io, dia niolakolana be izy, dia avy eo mivadika ilay tômôbila. Dia za fotsiny teo amin'ny vivon, dia za tavavoaka ho azy fa tsy fantatra hoe natavoaka anahy, dia ilay chauffeur nytahorinako dia lefa izy any aveo. Araka ny loharanom-baovao, tsy mpamily tompo-toerana fa mpamily mpanampy no nitondra ny fiara tamin'n'ity andro ity. Ary araka ny loharanom-baovao hatrany, nisotro zava-mahamamo ilay mpamily. Tato anatin'ny 10 taona izao dia anisan'ireo renivohipartany nahitana ny firoborobon'ny fifamoivozana ny tanàna ny Taolagnaro. Ankoatra ny taxi civil izay efa mahazatra hatry ny ela, dia efa taona vitsivitsy koa izao no ny anahazovahana teto tapitanàna ny Taolagnaro ny bajaja entina hitateran'olona. Lesoka nefa manoloana izany ny tsy fahafehezana ny lalàna fifamoivozana eto Taolagnaro ka nahatonga ny mpandraharaha iray amin'ity sehatra ity nanatanteraka fizarana fahaiza-manao amin'ny familiana sy ny fitsipika amin'ny feny fifamoivozana. Ny safidinay manokana le projet formation eto ecole et fort de foin satria araka ny fantatsika ny région-ny Anosy surtout ny ville de fort de foin de carrefour na destination koa na route nationale maromaro eto Madagasikara. Raha ny eto Fort Dauphin zerena dia mandalo eto ny RN13 izay mampitohy ny ours Fort Dauphin, mandalo eto ny RN10 mampitohy ny Tuliara sy Fort Dauphin, hita eto ihany koa ny famezivezena eo amin'ny axin'ny RN12 mampitohy ny Fort Dauphin sy Vangaindrano. Dia ankoatran'izay araka ny fantatsika Fort Dauphin dia tanàna mandroso marobe ny 4x4, ny bajaji, ny moto, ny fifamoivoizana izay misy atao Fort Dauphin dia izaina arindra en harmonie amin'ny code de la route ilaina an'izay fandrindrana ny fifamoivoizana eto an-tanàn-dehibe izay.
Manamafy ny mpitantana eo anivon'ny faritra Anosy fa mila fandrindrana ny fifamoivozana eto tamin'ny tanànan'ny Taolagnaro entina ampianana ny lozam-piarakodia izay matetiky mpitranga. Mbola ao anatin'ny fandalinana tokoa izany a ity resaka circulation ity. Raha ny mpamily no samy mandray ny andraikitrany mahafantatra tsara ny côte de la route a mba hihena ny accident ny tomontsika. Mandaoza lahy anazy côte de la route. Ny mpisehatra rehetra eny amin'ny arabe a dia samy tokony andraikitra na ny mpandeha tongotra ara tokony ahafantatra koa hoe aiza ny lalana tokony handehananay fa tsy ho ahevitry amin'ny mpinday tômôbily avao koa. Nanomboka androany talata 18 janoary avy hatrany ny fampianarana taorian'ny fampahafantarana tamin'ny fomba ofisialy ny fisian'ity ivotoerana misehatra amin'ny familiana sy ny fampahafantarana ny fitsipika amin'ny fendry fifamovozana ity. Isan'ny vahaolana nentin'ny governoran'ny faritra Betsiboka sy ny mpiara-miasa aminy taty amin'ny distrikan'ny Tsaratanàna Tapany Atsimo ny fanalana ireo tany miotsaka amin'ity lalam-pirenena 3:30 miantoka gazoalina 1,000 litatra ny faritra Betsiboka entina mampandeha ity milina lehibe nomeny ny orinasa Kromita Malagasy ao Breville ity. Zareo ny namatsy ny fitaovana fa izahay eo amin'ny faritra kosa ny manome ny gazoalina entina nalana ny boulement maromaro dia tsy maintsy atao zany ny analana an'ireo boulement ireo satria zay no vahaolana aingana indrindra ahafahana mampitohy ny lalana amin'ny Morang Krom aloatra mangoro sy ny avy aty amin'ny tapany atsimo Tsaratanàna faritra Betsiboka. Nankasitraka izao fihetsika izao no vahoaka sy ny mpitondra ty fotony anatin'ny distrikan'ny Tsaratanàna Tapany Atsimo. Tsy nalafo tany zareo raha vao niantso zahay ny alavabia fa nisy ny transportement tsy afaka ny lalana tonga dia namaly avy hatrana zareo na maholana tonga eto miaraka amin'ny engin manamboatra ity lalana eto ambolosy eto ity a. Ary efa nampanantena koa misy le governera fa hotohizana hatrany andranonapanga ny fanalana ny bolomoka dia isorana ny governera Betsiboka be dia be a fa mamaly amin'ny fomba aingana dia aingana indrindra ny fitarainanao. Atelony izao ny efa nanatanteraka ny asa fanamboaran-dalana fanalana ireo tany miotsaka eto anelanelan'ny Breville sy Ambakireny amin'ny lalam-pirenena 3:30 ity fitaovana lehibe fiara-miasa amin'ny orinasa Kromita Malagasy. Tavaverina tamin'ny fianakaviany ny alady teo ilay lehilahy 50 taona nalaina an-keriny ny 8 janoary lasa teo. Hitaky ny polo-tapitrisa tamin'ny fianakaviany ireo olon-dratsy mpakan-keriny. Raha 20 tapitrisa no nisy nomena ireto farany. Vao navotsitra izy ireo ilay lehilahy nalaina an-keriny. Atvarotra mihitsy moa ilay izy ary nivotsitra tamin'ny alady. Ny volan'ny fanomezana dia 20 tapitrisa ariary. Ary vao nivotsitra ary iny dia efa misy indray ny menasy amin'izao fotoana izao. Maro sy lavo loha ny olona ny antony a. Vao lasany eo dia misy ny menasy fampitahorana tsy maintsy ho alainay tsy maintsy zao. Any ka tsy mety ho tafidina any an-tsaha mihitsy ny olona noho ny fahatahorana. Ao anatin'ny kominina sao lazaina sy tanamba besakay a dia mifandimby. Misy ny androany ao besakay a afaka herinandro a misy indray hoe sao lazaina. Ny groupement nanaotra mangoro dia efa nanao ny asa. Efa nametraka zandarma isaky ny tanàna. Amin'izao le jiolahy tsy an-tanàna intsony fa zay midiny eny an-tsaha andray no rofony no entin'le izy. Mila vonjy amin'ny fanjakana foibe ny vahoaka sy ny olom-bofidy aty an-toerana. Eto dia manao antsoavy ny fitondram-panjakana mahefa. Manao antsoavy mihitsy ny tena raha azo atao a. Mba jerena akaiky ny kominina izay limitrofona loatra mangoro a angataka fitaovana zay araka izay anafoanana n'io fahakana an-keriny io. Somary naraka izany ny filazan'ny tompony andraikitra iray fa foana ny fahakana an-keriny anatin'ny distrikan'ny Ambatondrazaka faritra Laotra Mangoro. Ny asan'ny afanay masina no ampiaiky ny fahamarinana. Hoy ny FFKM nandritra ny atoroteny nataon'ny apastora nitarika ny avavaka firaisam-pinonina ho an'ny faritra Amoromanya nanomboka ny alahady lasa teo. Hampiaiky ny fahotana, hampiaiky ny fahamarina ary hampiaiky ny fanamelohana. Ny olona dia mety malala ihany hoe diso izy. Ny olona dia mety malala hoe tsy mety ihany ny atao.
Vale tu nas juta makin tu tiada bukti. Semua itu asal ni pada mas. Tiada yang simbunan aku lagi. Kamu simbunan aku Kristi. Kalau pada mas nama Dewi sembunyi. Arman di selat awak nanti tiada bukti. Kamu mengira nak jadi pada mengira. Ilain firenen, ilain fitundrapanzakan, ni fitundrana ambavak, amni jau at sartra ijau. Akani arani umbavak, atamni FFKM matetombust, ireoptundrapanzakan atati antueran. Asenutariani kufernura part, asini prefenambust. Wani firenen wakas, zai mandaruat, yungunana amti koroma jistem ki aritma duzaitia, alisan fitundrana mafkan firenena, zani aritma medzad, amni sotoku jizau izan. Ao natinzai funi fitundrana mafkan kapatsu, entini kura fazakana, ieren sotoku jizau, faindinza, ni wani firenena malagas, wani tundra malagas, din fulua zainan janzuena, si reu atukuna rek fazakana, tira irayane, amni indekta saan yave, nila fitundrana zambavaka, am fitundu jizau, fitundrana mafkan, I alhati lasa temu na numpa ni vaka fresha pnun, huani fangata pitahina huani firenen, amtitau na ruambro pulsiruari viti, arifaranga ni alhati huavizao. Bola itui harikiza mafmafuku ramyote ni umalisinendwa ni uren yetu antanana rifisi mmantidi na wamrampizu kwa vina vinaim utafia katambunu ni ari atatampik ni urutakuren ranifa ptambo voni sampa na pamatata ntuitandu SMBNGC anduani. Nyakata afku ni rano yenefa taivareta eto antanana rifisi mmantidi vukati nirutakuru nomali ni tu mandamaraini nifatatena nifansu na fivarina nrano antunzani ranifanzafande ula inifutunu. Zazalakely nisa telo praetapu telo mbifulu, sivi arfitona ni mumati, nyanzerani trano nroni tamni araigura sasa maraini teni bima suandro ambu mangakeli. Nruda na ntambura arvatu, kanifatata teo mtrano teo mbani, zetandifu ni efta nisi astelo mrala. Tafia kata fulu reo mati teto antananari vukati ni uramkiza ala, rantata na tonu BNGC, nani biro nasionali msana nluza sinitandindu ni antwani, ulina ruwa fayankyunu na ratamafi, arna atata dimi ambropulsi dimanzatu, yure na findatuerani.